Fanome arabantsika rehetrarehetra miaraka amintsika navalina partie développement personnel no anomboantsika ny présentation ohatra ny ahoana ary zay développement personnel zay ity développement personnel ity ny base ny fandraharana rehetrarehetra misy maneran-tany dia izay no ampahafantariko antsika amin'izao fotoana izao. Fihavan'ny network and business academy no manao an'izay développement personnel zay miaraka amintsika mialohan'ny présentation d'affaires. Ny partie voalohany tsara ho fantatra aloha dia inona ilay fihavan'ny network and business academy. Izy ity dia corporation entrepreneuriale na académie entrepreneuriale anankiray manampy ny jeune hiditra ao anatin'ny sehatry ny fandraharana. Inona ny zavatra omen'ny académie? Zavatra omen'ny académie dia ny resaka partie développement personnel, zany hoe manome formation zany ny académie, formation éducation financière ihany koa na éducation émotionnelle, ary misy lancement de projet collectif sy personnel ao anatin'izany. Manome zay rehetra base ilain'ny olona anankiray ho lasa mpandrahara feno. Ahitana ihany koa récolte de fonds ao anatin'ny fihavan'ny network and business academy na FNBA, zany hoe misy tolotra anankiray omeny FNBA ahafahanareo miditra ao anatin'ny FNBA aloha voalohany indrindra, ary faharoa ahafahanareo mahazo fonds, ahafahantsika mahazo fonds hanombohana zay projet antsika rehetrarehetra na amina milliard ary zany dia faisable tsara ao anatin'ny FNBA. Misy activité entrepreneuriale koa anatin'ny FNBA, genre hoe conférence, misy ny exposition sy izay manodidina ny entrepreneuriat rehetrarehetra. Ahitana club ihany koa anatin'ny FNBA izay ataontsika mise en place zay, misy ny club sportif, ny resaka aliment sy ny sisa izay ahafahantsika mibelatra ihany koa satria en tant que mpandrahara dia mila tsika ny créer relation avec tout le monde. Inona ary le network marketing? Satria network marketing no ahafahana miditra ho membre ao anatin'ny FNBA. Inona ny atao anatin'izay network marketing zay na ny marketing relationnel? Iza le société zany ahafahantsika miditra ao anatin'ny FNBA, satria tsara ho fantatra fa raha te hiditra ao anatin'ny membre ny FNBA, te hahazo ny tolotra rehetrarehetra ao anatin'ny FNBA dia mila manao an'izay network marketing izay isika. Cycle de vie habituel ianantsika andavanandro, izy ity mahatonga ny olona anankiray ahafahana mahita zany hoe mahomby mirealiser ny objectif mandritry ny androm-piainany, sa tena tsy afaka manao n'inona mihitsy tsy ny réaliser ny objectif na dia anankiray ary dia vokatra ity schéma de vie habituel ity daholo mahatonga an'izay. Tahaka ny ahoana izay schéma de vie habituel izay? Ny cycle de vie habituel dia hoe misy diagramme ty ambony ity menamena daholo ny soratra hoe voateraka ny olona anankiray dia ampianarina miditra mianatra izy dia à l'âge de 5 ans. Ny antony anarany mandritra ny 20 taona dia nahazoany diplôma. Ny antony ahazoany diplôma, angalany diplôma dia ahafahany miditra miasa, mitady asa hozy izy tsika, mitady asa dia miasa mandritra ny 70 taona, ny tanjona au retraité à l'âge de 65 ans dia avy eo mitovy daholo moa zany ny zavatra efa rahantsika rehetrarehetra. Ao anatin'ny schéma de vie habituel io dia misy paramètre anankitelo mijouer. Anisany important ho an'ny mpandrahara anankiray na ho an'ny olona anankiray te hatotosa ny tanjony amin'ny fiainana dia misy paramètre anankitelo ihany koa. Tsy iny zany akory fa ny énergie, zany hoe mila manana hery tsika, ny argent zany hoe mila manam-bola tsika vao afaka manao zavatra, ary ny fotoana temps, mila manam-potoana tsika, raha zany tsy afaka ny hanao n'inona mihitsy tsy ho tanteraka mihitsy ny projet antsika. Hojerentsika amin'izay partie anankitelo zay, iny atao hoe cycle de vie habituel na la loi du 40x3 izay système na rat race hozy izy ny expert en resaka éducation financière sy liberté financière. Rat race zany hoe lavaka anankiray mahatonga ny olona tsy mahomby amin'ny fiainana. Ny 20 ans d'étude manao ahoana ny zavatra misy feno ve le paramètre anankitelo, l'énergie, l'argent ary le temps. Pendant les 20 ans d'étude ny énergie misy satria mbola tanora, ny argent tsy misy satria mbola mianatra dia ny ray aman-dreny miantoka ny fianarana, ary ny fotoana misy arakarak'izay sehatra ianaranao. Rehefa tsy manam-bola dia mieritreritra hoe aleo aloha fitaina ny fianarana, rehefa azo ny diplôma dia miasa dia manam-bola ahafahana manao les projets personnels. Zavatra misy nefa rehefa ao anatin'ny sehatra arak'asa ianao 40 ans de travail, zany hoe 70 taona minimum ny olona anankiray ny miasa raha ny lalàna sy ny cycle de vie misy. Ao anatin'izay 40 heures par semaine minimum ny heure mila vitaina amin'izay fotoana izay, satria ny fotoananao ny vidin'ny mpampiasa. Inona zavatra misy ao anatin'io feno paramètre anankitelo? Ny énergie mana énergie satria tanora, ny argent misy zany hoe miasa ianao dia mandray vola, fa ny fotoana no tsisy satria ny fotoananao no vidin'ny mpampiasanao. Ary mieritreritra hoe alao zany rehefa retraité satria any vao manam-potoana
alolo hiasa tsara nangom-bola. Rehefa tonga anefa izay fotoana retraité izay à partir de 65 ans izy amin'izao fotoana izao dia ny énergie tsisy tsony fa efa antitra ianao, tsy afaka ny anao ninina tsony. Ny ara-bola mety misy satria navita nanangona ary ny farany ny ara-potoana tsisy tsony nataoko négative ilay izy eto satria maninona, satria tsy fantatra hoe rovina ianao ny andeha amin'ny grand voyage ilay fara fisitsika satria tsy maintsy handalo amin'izay daholo ihany. Dia izay rehetrarehetra izay rehefa ao anatin'izay cycle de vie habituel izay dia matetika ny olona tsy mahatanteraka ny objectifany. À 99% tsy misy mahatanteraka ny objectifany satria tsisy feno mihitsy ilay paramètre. Dia ozy ity ranamana anankiray ity Robert Kiyosaki io tao anatin'ity quadrant de cash flow ity, boky anankiray izy ity, i Robert Kiyosaki ity aloha dia tsy izy akory fa expert en resaka finance, izany hoe mahay ny resaka finance izy, mpandalina ny resaka liberté financière ary amin'ny resaka économie internationale. Ankoatran'izay koa dia mpanoratra boky malaza izy ity, best seller, izany hoe ny boky soratany anisan'ny vakiny amerikanina betsaka indrindra na ny mpanan-karena na ny mpandraraha betsaka indrindra amin'izao fotoan'izao maneran-tany. Ao anatin'ity boky anankiray ity quadrant de cash flow, efa nisokadiany koa izay tao anatin'ny père riche père pauvre, dia misy an'ity tableau ity napetrany hoe misy anakefatra ny fomba ahafahana mahazo vola eto ambonin'ny tany, satria vola no antony mahatonga antsika piégé ao anatin'ilay système habituel na traditionnel tary, dia mila izany vahiny izay olana izay. Nisy quadrant voalohany ambony à gauche dia ny cycle ny employé, izany hoe ny olona mpiasa aman'olona izany, ilay nazavaiko teo ny zavatra misy aminazy, dia sady tsy manam-bolana tsy dia manam-potoana izy matetika ny employé tsy mahatanteraka ny objectifany. Fa eo ambanin'iny misy ny atao hoe self employed, izany hoe mpiasa teny. Ny self employed mampiasa ny talentany hitondra vola ho anazy, fa limité ihany izany ny source d'argent satria rehefa tsy manao gâteau izy, tsy manao volon'olona izy, rehefa tsy mandraitra izy dia tsy misy vola miditra. Ny avantage keliny self employed dia ny fotoanany, izy ihany migérer ny fotoanany, izay izany no mampiavaka anazy. Dia avy ao amin'ny quadrant gauche ireo ny emploi sy ny self employed, ny 95% ny olona rehetrarehetra maneran-tany dia ao avokoa, izany hoe mpiasa tena sy mpiasan'olona daholo izany 95% ny olona rehetrarehetra maneran-tany. Ny 5% kosa dia ny boss sy ny investisseur. À droite ambonitsika misy ny boss. Ny boss indray manam-bola fa ny fotoanany azy ny somary limité satria mpitantana orinasa izy ity, dia izany hoe ny tsy maintsy atokany amin'ny orinasa ny fotoanany, raha tsy izany manaonao foana ny mpiasa, tsy misy vola miditra intsony ao anatin'ny orinasa. Dia izay mampiavaka kely ny boss. Tsara ny boss satria manam-bola, mivela tsara ny famille, manana izay rehetrarehetra ilainy, fa ny fotoana fotsiny no somary mila hijerena solution. Eo ambanin'ny boss dia ny investisseur, quadrant anisan'ny tsara indrindra hozy izy Robert Kiyosaki, ny investisseur, izany hoe ny olona mpamatsy vola. Na mampamatsy vola anazy manam-bola izy, dia iny vola iny avy eo no vatsiny amin'izay rehetrarehetra projet tokony tiany atao, dia iny vola iny avy eo mitondra vola ho anazy, ary ny fotoanany sy ny volany dia afaka ampiasainy amin'izay rehetrarehetra tiany anaovana anazy. Ny boss kosa mampiasa olona mitondra vola ho anazy. Ny avy eo amin'ny droite rehetrarehetra, izany hoe ny boss sy ny investisseur, dia 5% ny olona eto ambonin'ny tany ihany no ao anatiny ao. Ny harena nefa dia répartie inégale entre an'ireo quadrant efatra ireo, ilay sokajiana anankiroa. Ny avy ato amin'ny droite ny boss sy ny investisseur 95% ny harena rehetrarehetra eto ambonin'ny tany dia ao avokoa no misirculer, ary ny 5% ny harena rehetrarehetra eto ambonin'ny tany dia ato amin'ny emploi sy ny 5 sy ny self employed. Izany hoe izay mampahatra ny emploi sy ny self employed satria ny harena eto ambonin'ny tany 5% ihany mihodina ao aminazy, ary ny boss sy ny investisseur no misircule ny 95% inversement proportionnel, izany par rapport amin'ny habetsaky ny olona. Izay koa no mahatonga dia any ihany hoe raha zaraina amin'ny olona rehetrarehetra eto ambonin'ny tany ny harenan'ny Jeff Bezos na Elon Musk dia lasa millionnaire daholo tsika satria tena ambony dia tena ambony izay harena ao anatin'ny boss sy ny investisseur izay. Dia misy andry point kely carré kely menamena io, misy hoe MR eo anatiny. Io MR io atao hoe marketing relationnel. Io no nataony Robert Kiyosaki sy ny expert rehetrarehetra amin'ny resaka finance amin'izao fotoana izao, ahafahanao mipasser depuis ny partie employé na self employed ho lasa boss na ny investisseur. Iny io MR io ary. Izy io dia tolotra anankiray ahafahanao mahatratra liberté financière pendant 5 ans seulement. 5 ans de travail forcé ve no omenanao sa 40 ans de prison? Safidy omenantsika izay hoe vous voulez 5 ans de travail forcé ve hiasa mafy pendant 5 ans sa 40 ans de prison anatin'ity cycle de vie, schéma de vie habituel ity. Dia ho anahy manokana efa nandray ny hevitro je veux 5 ans de travail forcé. Je suis à 3e année amin'izao fotoan'izao amin'ny travail forcé io, dia efa hitako hoe ça a augmenté jusqu'à 4 fois et plus ny revenu sy ny intelligence financière.
pont no fitsonana azy io ary inona ary ny tena atao anatin'io sehatra anankiray io. Miteny fotsiny tsika hoe marketing, inona ny tonga ao an-tsaina voalohany? Ny marketing dia sehabarotra raha ny définition internationale de stratégie marketing. Ny marketing dia stratégie zany hoe fomba anankiray ahafahana milancer produit anankiray mahatonga ny produit ho fantatry ny mpanjifa sady tonga an'ilay mpanjifa hanjifa an'izay produit izay. Be dia be ny karazana marketing fa afaka sokajikintsika anankiroa fotsiny izy atao anatin'ny FNB dia tsy zany fa marketing traditionnel sy ny marketing modernisé. Traditionnel avy ato amin'ny ankaviantsika, ny modernisé avy ato amin'ny ankavanana. Ny traditionnel ilay fampiasantsika andavanandro, ohatra iteny produit anankiray manao ny marketing traditionnel, ohatra ny Pecto manao marketing traditionnel. Inona ny ahafantarantsika an'izay Pecto zay? Hoe iza mampianatra an'izay hoe zay? Jojoby, izany hoe stratégie publicitaire zany ny marketing traditionnel. Rehefa manao hoe jojoby dia tsy pehina Pecto iray baoritra fa tsy maintsy vola tsy toko tsy foana no menana satria fantany hoe be dia be ny chiffre d'affaires mihodina ao anatin'ny Pecto. Faharoa, fantaro manomboka izao fa ny publicité anankiray dia mila mandeha amin'ny télé na amin'ny radio intsivy ao am-poditsofintsika izay vao mahatonga antsika hanohasana produit anankiray. Manontany kely hoe ohatrinona ny vola aloha raha ohatra ka hiditra amin'ny télévision anankiray eto Antananarivo izy amin'izao fotoana izao 10 minutes mandoa 300 000 ariary. 300 000 ariary fois 9 firy 2 700 000 ariary. Izany hoe 2 700 000 ariary à chaque fois zany dia nefa io mandeha foana isan'andro dia ankoatran'izay ihany koa ny entreprise tsy tonga dia relier direct amin'ny client fa tsy maintsy misy ny mpanelanelana dia tsy zany fa grossiste de détaillant ireny dia sady maka tongony no maka frais de transport avokoa. Iza no mipaye an'izay publicité? Frais de transport, ny tombom-barotra ho an'ny grossiste izay, isika client. Fantaro fa manomboka izao hoe 75% ny vidin'entana rehetrarehetra izay vidintsika ka manao marketing traditionnel dia publicité avokoa. Isika client daholo mandoa an'izay rehetrarehetra izay. Izay mahatonga ny Pecto 2 ariary taloha izao izy 300 efa misy azo rato ny sasany satria miakatra io coût de publicité io. Fa maninona miakatra? Satria tsy efficace tsony. Vao mandeha ny télé dia hovainareo satria publicité ny eo, vao mandefa radio dia publicité ny eo dia hovaintsika ilay izy. Dia tsy maintsy mahatraikena surplus ilay izy satria tsy maintsy fianoana ilay chiffre loi du nombre tary hoe 9 fois eo am-poditsofon'ny olona anankiray ny publicité dia mba hahatonga an'izareo hividy de façon gratuite inconscient. Dia vita zay ny marketing traditionnel. Inona ary zany ny fomba anankiray ahafahana mampidina ny vidin'entana miala amin'ny hyperinflation amin'izao fotoana izao satria miakatra be ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao. Dia rehefa nandinika izay ny expert en resaka finance ao anatin'ny Robert Kiyosaki ry Donald Trump, toutes les grandes personnes que vous connaissez dia nahita hoe misy stratégie anankiray efa fampiasa taloha nisian'ny marketing traditionnel dia tsy zany fa marketing modernisé fa navaozina fotsiny izy ity lasa antsoina hoe marketing de réseau. Inona ilay izy? Raha esorina afaka atao ve ny mamokatra produit anankiray tsy mandalo publicité, tsy mandalo grossiste sy détaillant fa tonga dia ny orinasa dia ny client tsy misy publicité? Afaka atao tsara izay hozy zareo dia tsy zany fa ny marketing modernisé izay circule de façon bouche à oreille. Izany hoe ny client mpanjifa ao amin'ilay grande entreprise ihany no mampafantatra manodidina anazy ny fahatsaran'ny produit dia amin'izay fotoana izay lasa ny olona miantsena manjifa. Isika rehetrarehetra efa nanao an'io. Ny fampahafantarantsika vokatra anankiray na transport anankiray na système anankiray dia efa bouche à oreille. Ohatra sakafo tamin'ny toerana anankiray tsika fantatsika hoe tsara izay sakafo izay lasintsika ny sakafo tao dia afa-potsika dia mitantara ao an-trano hoe tsara kosa ilay sakafo ary ananina. Lasa indray ny ao an-trano mandalo amin'ny toerana dia mahatadidy dia misakafo indray dia ohatr'izay foana. Mitombo nefa ny chiffre d'affaires ilay entreprise amin'izay fotoana izay fa isika nanoro ny orinasa na ilay toerana fisakafoanana dia tsy mahazo na inona na inona. Ao anatin'ny marketing modernisé dia mahazo bonus sika na antsoina hoe rémunération. Izay bonus izay zany no tombontsoantsika ary tena betsaka izy io satria imagine fotsiny hoe raha Pecto tato ohatra hoe mivokarina 15 ariary dia tonga 100 ariary izy tato amin'ny client, ato amin'ny marketing modernisé kosa izy 15 ariary tonga aty amin'ny client izy 20 ariary. Le 5 ariary surplus iny no commission men'ilay olona manao bouche à oreille nefa betsaka ny Pecto amin'ny circule manerana an'izao tontolo izao. Be dia be ny orinasa manao an'izy io amin'izao fotoana izao ary efa tonga eto Madagasikara izy ohatra hoe toeram-pisakafoanana anankiray eto Antananarivo manao resaka pizza dia fantatsika io tsy manao publicité izy fa bouche à oreille dia nefa tena tsara ny vokatra dia lasa ny olona manodidina antsika misakafo satria tantaraintsika aminazy ny hatsara ny vokatra. Dia
Misircule bouche à oreille zany zay ny atao hoe marketing modernisé. Fa maninona no hoe marketing modernisé no atao ahafahana mahazo fond atao anatin'ny FNB fa tsy atrasa na tsy ampandrarana amin'ny fomba hafa. Satria dia ho atoroko anareo hoe matanjaka be ny vola miditra ao anatin'ny marketing modernisé rehefa manao bouche à oreille tsika. Misy partie anankiroa hitantsika eto. Hivarotra iPhone 13 Pro Max reportritsika. C'est sûr hoe ho lafontsika io iPhone 13 Pro Max io. Fa ny fanontaniako dia hoe vous voulez être payé en salaire ve sa vous voulez être rémunéré? Raha rémunération dia $1 par personne par jour, zany hoe ny asa ataontsika dia sady mivarotra amin'ny produitsika mitady mpiara-miasa, dia $1 isaky ny mpiara-miasa vaovao miara-miasa amintsika hivarotra ny produit io ny azontsika miaraka amin'ny pourcentage avy amin'ny compagnie. Atao amin'ny ilany kosa salaire, zany hoe salaire de base fixe izy io $1 million ao anatin'ny iray volana. 30 jours ny contrat atao amin'ny rémunération 1 mois zany, 30 jours ny contrat atao anatin'ny salaire 1 mois zany. Fanontaniana hoe vous voulez recevoir $1 million en tant que salaire indray pa ihany io, sa iaina en tant qu'entrepreneur nareo marketeur de réseau atao anatin'ny rémunération mandray $1 par personne par jour arakaraky ny olona iara-iasa amintsika sy ny produit vitantsika pendant 30 jours. Sa mieritreritra kely aizany tsara, izany mety amiko. Je veux le confort ve atao amin'ny salaire, je veux quelque chose de stable sans risque ve atao anatin'ny salaire, je veux quelque chose de sûr ve atao ny salaire, je veux de l'aventure ve atao ny rémunération, je veux réussir ve sa quelque chose d'incertain atao amin'ny rémunération. Nisy olona multimillionnaire betsaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao efa nandray an'ity décision ho raisitsika ity, dia ho jerentsika hoe inona ny zavatra nisy. Ny salaire efa fixe, ny rémunération miovaova. Rémunération premier jour za rery ny asa dia nandray $1 tamin'izay fotoana izay satria $1 par personne par jour le rémunération. Deuxième jour nanapa-kevitra hoe hiara-iasa amin'ny olona anankitelo nijery mpiara-miasa anankitelo dia nandray zany $3 deuxième jour. Troisième jour tapa-kevitra fa nanome formation le olona anankitelo fa tsy izay ihany ny asa, dia ireo olona anankitelo ireo nanao recommandation 3 personnes avy dia zany hoe $9 ny azoko. Quatrième jour le 9 personnes mena formation dia nanao recommandation 3 personnes avy, zany hoe quatrième jour $27 zany ny vola miditra amina. Cinquième jour le 27 personnes namena rémunération namena formation dia manao inscription 3 personnes avy iara-iasa aminazy dia $80 zany miditra amina. Ainsi de suite. Septième jour 243 personnes fois 3 personnes avy recommandé dia $729 zany équivaut 729 personnes no iara-iasa amina. 1 sur 4 amin'ny fotoana zay nefa lasa, zany hoe une semaine sur 4 satria 30 jours le contrat tary. Mbola afaka miova ho an'izay efa naka rémunération hoe hiova salaire. Zavatra misy nefa dia izao anatin'ny rémunération. 15e jour efa tafakatra hatramin'ny 4 782 969 izy io ary tafakatra amina 6 000 billions de dollars amin'ny farany volana. Inona mahatonga an'izay? Zay na tsy hoe force de la multiplication na effet de levier. Hozy Einstein zay hoe je préfère être payé par 1% de travail de 100 personnes que d'être payé par 100% de mes propres efforts. Zay effet de levier zay ny ampiasan'ny mpandraharaha rehetrarehetra amin'ny fiainana, ary izay effet de levier zay koa ny miatra ao anatin'ny marketing relationnel. Ny avantage fotsiny ny orinasa rehetrarehetra mampiasa ny effet de levier io, mampiasa fond amina tapitrisany fa à travers marketing relationnel tsika juste ny besoin quotidien tsika dia efa afaka vadika orinasa ahafahana mampiasa ny effet de levier io ahafahantsika mahazo fond manomboka izay projet personnel tsika. Raha ohatra ka addition zany hoe za rery foana ny asa dia tahaka izao ny hitantsika amin'ny ankavia io ny chiffre, zany hoe vitsy dia vitsy io, fa ny ampiasaina ao anatin'ny marketing relationnel dia multiplication, zany hoe dupliquena ilay olona anao exactement ohatra ilay zavatra nataonao dia miampita izay de façon bouche à oreille dia mahomby daholo ny rehetrarehetra. Raha hiasa ao anatina marketing relationnel ary hanao ny fahasafandrahana, inona ny zavatra tsara ho fantatra? Il faut bien choisir les compagnies, mila bonne compagnie, orinasa tsara. Manodidina ny 700 ny orinasa manao marketing relationnel agréé international amin'izao fotoana izao, zany hoe manara-dalàna tanteraka, dia ireto ny ahafantarana anazy hoe ara-dalàna izy ity.
manana siège légal zany hoe manana toerana siège légal eo amin'ny fanjakana idirany sy any amin'ny toerana nivoronany zany hoe tsy maintsy manana siège zany ny orinasa marketing relationnel raha tsy zany tsy ara-dalàna izy faharoa manana fondateur bien vérifiable physiquement sur réseaux sociaux zany hoe misy olona nanangana fa tsy tonga ho azy orinasa io ary olona manana parcours bien réel azo tsapahitanana ary afaka rahana amin'ny réseaux sociaux Instagram sy ny sisa izay eken'ny firenena ny avy. Fahatelo, mila manana produit satria marketing ilay atao eto raha vao tsisy produit amidy dia tsy marketing zany zay. Raha vao tsisy produit amidy dia tsy marketing zany zay fa zavatra hafa. Ny farany dia mila manana système infaillible. Ny système agrégé international dia système trilène zany hoe 3 personnes à recommander par personne zay no challenge ao anatin'ny système trilène. Iza ny olona manao recommandation an'io marketing relationnel io. Anisan'ny olona manao recommandation marketing relationnel dia Bill Gates. Bill Gates rehefa nanontaniana tao anatin'ny télévision anankiray tany Amerika dia hoe raha fauchénao zany hoe raha mirodana ny empiranao satria faisable zany dia inona ny sehatra ataonao voalohany ahafahanao mamerina ny empiranao na ny fortunenao dia tsy nitsalasala Bill Gates ny teny hoe ny solution voalohany ataoko dia ny marketing modernisé satria fantany ny momba an'izay marketing modernisé zay. Donald Trump ihany koa rehefa nanontaniana dia nilaza fa marketing modernisé dia bon levier anankiray ahafahana manomboka ao anatin'ny sehatra ny fandrahana satria sady micréer relation ianao izy no mahazo vola. Bill Clinton président américain anankiray dia anisan'ny teny fa ny marketing modernisé dia anisan'ny nanavitra ny économie tany Amerika tamin'ny 2017 tao anatin'ny fotoanan'ny crise ary efa nisy izy ity tamin'ny 1950. Mariako fa ny marketing modernisé dia nisy tany Amerika tamin'ny 1950 no nitsangana ary manerana amin'izao tontolo izao izy manana organisation internationale toy ny organisation rehetra izay professionnel antsoina hoe AMNP. AMNP na Association de marketeurs professionnel international. Mankasitraka antsika rehetrarehetra natrika an'izao développement personnel izao vita ny développement personnel iza kosa ary ilay orinasa miara-miasa amintsika ao anatin'ny FNB. Izay no vidéo hitagean'ilay olona anao amin'izao fotoana izao asaiko ianao hiverina any amin'ilay olona haka ny information hoe aiza ny vidéo manazava mikasika an'ilay orinasa ohatriny ahoana ilay zavatra atao ohatrina ny vola ilaina ohatrina ny vola miditra mety mahandray hatramin'ny ohatrina raha ohatra ka miasa ao anatin'ny marketing relationnel ao anatin'ilay orinasa miara-miasa amin'ny FNB. Mankasitraka antsika rehetra tompoko afaka miditra mivatana ihany koa isika amin'ny Tsirona Valina sur Facebook. Merci.